Zarahay maso larana faha telo amin'ny fitopolo sy roanjato. Roanjato fitopolo telo no atolotra antsika indray izany androany. Miaraba antsika rehetra manaraka ny fandarana. Docteur Jean-Luc Ravelormisy no manolotra an'izany fandarana izany ho antsika. Fifaliana ho ahy mandrakariva ny mitafa mivantana amintsika amin'ny alalan'ity fandarana ity. Isika izay manaraka an'izany amin'ny alalan'ny onjapeo maro samihafa manerana Madagasikara ary koa ireo izay manaraka azy amin'ny alalan'ny tambazotra sosialy tahaka ny Facebook na koa ny YouTube izany. Faly mandrakariva mifampitafa amintsika rehetra. Mandalo fitaontsaratra ny firenena misy antsika ankehitriny, ny fiarahamonina, ny sambatan'olona ary maro ny olona izay milanja ny vokadratsy entin'ny fisairanana, ny fahasairanana, ny fikorontanana, eo koa moa vokatry ny aratsin'ny toetrandro. Manoloana izay dia nisy nanapa-kevitra izany ny tenako fa hijery hitady ireo toerana izay azontsika angatahana famatsiam-bola. Ka izay izany no ataontsika androany izany, anome anareo izany aho ny lisitry ny toerana izay azo angatahana famatsiam-bola. Ka ny horesantsika androany izany dia famatsiam-bola fikambanana manome famatsiam-bola ho an'ny isambatan'olona. Fikambanana manome vola ho an'ny isambatan'olona. Ety ampiandohana aloha izany dia tiako ny manamarika zavatra vitsivitsy voalohany. Ny tenako izany dia tsy miandraikitra ny famatsiam-bola avy amin'ireny fikambanana ireny. Fa ny zavatra ataoko dia mampafantatra anareo hoe aiza misy an'ilay famatsiam-bola, manoro anareo ny toerana ahitana azy, dia anjaranareo izany ny manao ny fangatahana. Ny faharoa mifandray amin'izay indrindra dia ianareo ihany no manao ny fangatahana fa tsy izaho, tsy miasa amin'ilay toerana ako ary koa noho ny andraikitra dia tsy manam-potoana mihitsy hanoratra n'ilay fangatahana ho anareo. Ny fahatelo fiatraika an'izay dia miteraka fahaserana ihany le izy ary tsy voatery ny olona rehetra no afaka anao an'ilay fangatahana satria amin'ny teny angalisa izany ireo fikambanana izay omeko anareo eto izany ny anarany. Amin'ny teny angalisa izany ny azy ny fangatahana izay raisiny. Mbola manangona sy mitady ireo toerana azahoana mangataka famatsiana ara-bola amin'ny teny farantsay izany izahay izao fa mbola tsy manavita an'izay lisitra izay aloha. Fa ny amin'ny teny angalisa aloha izany efa misy. Dia avy hatrany tonga dia atolotra antsika izany izay teny angalisy efa misy izay mba ahafahany ireo izay afaka manao fangatahana, manao mandefa ny fangatahany, manoratra ny fangatahany avy hatrany ary koa manolotra an'izany ary rariana mba azahoana n'ilay famatsiam-bola izay afaka manampy amin'ny asa fivelomana hiatrehana ny zavatsarotra amin'izao fotoana izao. Ny fahadimy fanampin'izay koa dia izao hoe tahaka ny fangatahana rehetra dia mety mahazo, mety tsy mahazo. Fa ireo fikambananareo ndray kosa rehefa mangataka any ianao dia valiny na mahazo anao na tsy mahazo. Ary raha sanatria efa nisy nandefa ianareo ka mbola tsy nahazo valiny tavy any amin'izareo dia anjaranareo ndray izany no mampatsiahy, manoratra matetika amin'izy ireo manontany hoe aiza ho aiza ny fangatahana izay nataonay. Raha ohatra efa nisy nandefa ho iaho satria ny fandarana androany dia efa nisy tamin'izy io nefa nalefa tany aloha fa averiko indray izany ka ny androany dia hitany sana ireo fikambanana izay mamatsy vola ho an'ny ezaka izay ataon'ny isambatan'olona. Ny fanontaniana matetika voaraiko dia hoe misy mahazo ve amin'izy ireny, marina ve ny resaka ataon'ny dokotera eto? Misy koa moa izany ny olona misalasala tsy fanomezantsiny ilay izy. Misy mahazo tokoa ary efa maro ny mahazo. Fa maro amin'ny mahazo moa izany no miteny hoe aza lazaina amin'olona le izy azoko ihany koa, mazava tsara amiko ihany koa aloha ny tsy lazany eto amin'ny radio hoe nahazo vola satria mety manahirana ihany koa ny fahafantaran'ny hafa fa nahazo vola be izany ianao. Ka misy tokoa izany ny mahazo, misy ny mahazo fa misy koa ny mbola tsy nahazo. Tahaka ny mangataka rehetra ihany hoy aho, ao ny mahazo, ao ny tsy mahazo. Feny izany dia izao hoe mizara sy mampafantatra no anjarako. Anjaranareo kosa ny manao ny fangatahana. Ireto fikambanana ireto dia manome famatsiana ara-bola fa amin'ny teny anglisy ny fomba anaovana ny fangatahana. Ary izy amin'izay amin'ny teny anglisy izay izany dia tsy maintsy voafehy tsara ilay teny anglisy, voafehy tsara amin'ny fepetra takiny izay vao tokony alefa ilay fangatahana. Fa manjary lany fotoana fotsiny isika manoratra an'ilay izy nefa avy eo tsy mahazo akory satria tsy mahafeny ny fepetra, ny zavatra nysoratana na koa tsy mazava ny zavatra izay no soratantsika. Akory atao fa hatramin'izao aloha
dia ny firenena mampiasa ny teny angalisa zany aloha ny tena mamatsy betsaka mpamatsy vola indrindra noho ny firenena mampiasa ny teny frantsay a ka dia taona fazelo zany zavatra iany antsika zay ihany koa zany zao aloha no maro a dia iny aloha zany no iaingantsika fa tsy ny andro fotoana ela zany satria iaraha mahita moa zany ny fahasaranana misy any an-tanàna dia nanapa-kevitra hoe aloha zany tonga dia zay efa misy ato aloha no ataontsika mba hahafahantsika mandroso hahafahantsika miroso avy hatran'izany eny ary zay ary zany no ela fa anomboka avy hatrany zany isika amin'ireo zay a fikambanana manomea famatsiana ara-bola ka azotsika anaovana fangatahana ny ho anareo zany a zay mijery mivantana amin'ny Facebook zany a dia azonareo a tsy hitanareo a amin'ny alalan'ny Facebook zany ny adresy zay a akana anaovana an'ilay a fangatahana hitanareo amin'ny alalan'ny Facebook zany ny adresy zay anaovana an'izany a fangatahana izany a. Ho anareo zay manaraka amin'ny radio kosa ny fomba ataonareo a dia tsy maintsy miditra amin'ny Facebook nareo satria any no misy an'ilay a adresy ny fangatahana toerana anaovana ny fangatahana zay a resahako lazaiko amintsika eto zany. Anomboka avy hatrany ary isika satria misy maromaro zany a ireto fikambanana ireto. Ny voalohany a indrindra dia misy an'ilay antsoina hoe fikambanana antsoina hoe Awesome Foundation, the Awesome Foundation zay zany ny voalohany a indrindra. Ity Awesome Foundation ity zany a ny vola zay omeny a dia eo amin'ny ray tapitrisa azafady arivo dolara. Zay a arivo dolara zay a ampitombontsika amin'ny sandam-bola malagasy amin'izao fotoana ny ariary zany a dia manodidina ny firy moa zany zao a ny arivo ampitombontsika 800 sy 300 dia eo amin'ny 4 tapitrisa latsaka kely eo zany a ny famatsiam-bola zay omeny ity Awesome Foundation ity. Ny olona rehetra dia afaka manao an'ilay fangatahana any amin'izy ireo. Dia eto zany a somary azavay kely izy a misokatra ny eto amin'ny pejy eto zany a hitantsika zay mijery mivantana amin'ny Facebook ilay anaran'ilay fikambanana eo zany no hidiranareo a azon'ny reto fikambanana rehetra zay tany saiko eto reto dia tsy misy daty farany fametrahana fangatahana fa afaka mametraka foana zany ianao mandava-taona ary raha sanatritsina azo tamin'ny voalohany dia mbola afaka mangataka foana zany. Ny ataonao zany a dia tsindrinao ilay hoe chapters eto ambony eto na ity ilay hoe apply ity zany a dia rehefa tsindrinao zany iny apply iny a dia eo anao no mitsofoka dia ato zany anao no mifidy ireo karazan-javatra zay a ilainao anaovanao ilay fangatahana ka ho antsika zany a ivelany any ivelany a ivelany lazay koa zany ho antsika any Madagasikara satria moa zany zany manao an'ity fandarana ity avy aty Etats-Unis. Ho antsika any Madagasikara zany a dia ato amin'ity ilay hoe worldwide ity ho anareo zay mijery mivantana zany dia mahita azy ato zany no idirana ao zany no anaovana ny fangatahana ka ny ankamaroany a ny tena azo antoka fa afaka hanome antsika dia ity ilay hoe Awesome Without Borders io zany a dia tsy mifidy fa ny zavatra rehetra zay angatahanao zany dia rehefa mafeno zavatra takiny ianao a dia misy ambony mihitsy zany ny herizika ahafahanao mahazo fanampiana. Ho an'olona zay manana fahasembanana dia ato amin'ilay hoe disability. Ho an'izao moa be dibe ny olona zany a tsy manan-kialofana dia ato amin'ity ilay hoe homelessness ity zany isika no mangataka. Raha olana eo amin'ny rano zay raha mahita ny olan'ny jirama zany a eo amin'ny rano a dia ato indray zany no miditra dia eo amin'ny lafin'ny siansa indray a indrindra ho antsika mpianatra zay miditra lalana amin'ny siansa teknôlôjia dia ato amin'ilay hoe steam ary isika zay ao amin'ny lafin'ny sakafo a liana amin'ny lafin'ny sakafo a ka ny sakafo zay hohanina zany raha ohatra anao te hitady fanampiana misy tetik'asa ataonao ka tsy misy fampiasana biby na famonoana biby dia ato amin'ilay vegana zany ianao no miditra ka ireo zany no tsindrina dia rehefa tsindrinao zany io a dia omeny ao zany a omeny ao daolo ny toromarika rehetra dia fenoanao zany a ilay any taratasy amin'ny aterineto a aterineto avokoa no anaovana an'izany fangatahana izany. Zay zany a ny fikambanana voalohany Awesome Foundation. Ny ataoko androany zany a manome lisitra fotsiny aloha mitanisa fa ny fandarana manaraka indray zany no hidirantsika tsiraidray indray zany reny fikambanana ireny. Fa androany zany zavatra ataoko dia manome lisitra hoe ary avy reto avy ny toerana azotsika anaovana fangatahana famatsiana ara-bola amin'izao fotoana fotoan-tsarotra lalovan'ny firenena izao. Zay zany a ny fikambanana voalohany.
Ny fikambanana faharoa indray zany a, izay ho resantsika dia misy an'ity le hoe ashoka, ashoka na ashoka, ashoka grants. Ity ashoka grants ity indray zany a dia ho antsika izay ao amin'ny manaraka ny finoana bodista. Isika izay manaraka ny finoana bodista zany a dia midira ato amin'ity le hoe ashoka ity a, fa misy famatsiana manokana ao azonareo angatahana ka mifanaraka amin'izany finoana bodista izany a, na ny fianarana an'izany bodista izany a, na ny fampiarana ny zavatra resahana amin'izany bodista zany a, misy famatsiana ara-bola momba an'izany zavatra zany zany ao a, dia jerenareo a miditra amin'ity le hoe kintse foundation teboka ORG ity nareo, ao daholy ny fanazavana rehetra momba azy a ho anareo zany a, ho antsika izay any amin'ny finoana bodista na mianatra momba ny atao hoe bodisma, dia misy famatsiana ara-bola zay azonareo angatahana zany. Ka ny zavatra mampiavaka azy ity aloha ny azy a, dia indroa isan-taona izy zany mandray fangatahana, dimy amby folo ny volana janoary hatramin'ny dimy amby folo ny volana febroary isan-taona, dia ny dimy amby folo ny volana jolay hatramin'ny dimy amby folo ny volana aogositra isan-taona. Izay zany no fotoana zany fandefasana ny fangatahana. Midira ao anareo dia ao no ahitanareo ny tsipiriany rehetra momba an'izany. Ny manaraka indray a dia misy an'ity le hoe the pollination project. Ny pollination project indray a dia misokatra ho an'ny sambatan'olona ihany koa izy io a, ary izy a dia manome koa $1,000 zany hoe valonjato sy iray tapitrisa na valoetsy sy iray tapitrisa eo zany a ny vola omena anao a. Io moa arakaraka ny fandanan'ny lanjam-bolantsika eo zany. Ity aloha mariako fa mahafantatra olona maromaro a nahazo tamin'ity. Nisy moa antsona ataoko fandarana ataoko tamin'ny lasa zany hoe raha ohatra ianareo tianao ka mila ny fanampiako dia afaka manampy, ary mbola be dia be ny angavy anampy hatramin'izao, ary mbola tsy be mbola maro tsy vita. Efa nisy ihany fotoana nandratako tamin'izy ireny ny alana tsiny a, satria tsiarako ilay izy fa mbola ho atao a ny fanampiana azy ireo, satria misy an'ilay hoe taratasy izay ilay izy hoe lettre de recommandation hoe avy amina tsy mety zany raha olona fotsiny amin'izao tsy manana adresy amina fikambanana no manao azy, dia mba hoe ho fanampiana zany dia nanlaza hoe azoko atao zany ny manampy a. Ny olana nateraka izay antsona ataoko izay zany izay filazany dia be de be zany tena hoe bobaka be nanoratra taty, dia rangatsy raharaha ozy anareo fa tena tsy arako indray, tena hafabaraka mihitsy ny tena, satria tsy vita le tsy vitako le izany. Ka eto zany a, ianao zany raha te angataka amin'ity the pollination project ity a, dia mila mitady olona ianao anao an'izay recommandation an'izay ho anao a, ka tsy mety raha olona tsotra fotsiny adresy mailaka tsotra fa tsy maintsy avy amina adresy mailaka amina fikambanana miafara amin'ny ORG na EDU na hoe sekoly le izy a, na zavatra tahaka an'izany, fa raha tsotra fotsiny adresy mailaka tsotra fotsiny hoe com teboka com de tsekendry zareo. Eto a zany tsy anao antsontsony hoe anao tolotanana, satria ny eo aza be dia be mbola tsy vita, ary loza mihitsy ny mahazo azy, satria araka nylazaiko zay hoe iezaka anampy nefa mbola tsy vita hatramin'izao, be dia be ny tsy vita, dia afabaraka ny tenako amin'ilay izy. Ka za zany tsy te hamerina an'izay ntsony fa dia ifonana amin'ilay fampiandrasana anareo zany izay nanantena ny eo ampiako, efa nisy efa vita fa sasany mbola tsy vita. Dia ilay izy raha teo moa sisisika amin'izay fotoana kely mety eny zany ny zavatra ry tompo, fa tsy hoe ity tsy hoe asa itadiavana vola na andraisana karama fa fifanohanana tahaka ny ataontsika mifanampy reny zany. Ka ny ataonao zany a dia mitady olona ianao a anampy anao anao an'ilay recommandation ho anao. Ho anareo zay efa nanoratra taty amiko moa zany ka efa ny akeko ka mbola tsy vita dia ho vitaiko foana reny, ka tsy maintsy vitaiko satria efa teny nampanantenaina fa le fitarazoana ny tena mahamenatra sy manalabaraka eto noho ny tsy fananako fotoana, satria araka nylazaiko teo hoe ty tsisy vola raisina amin'ilay izy zavatra fifanampiana zany nataontsika eto zany dia asisisika eny. Ka ny mampiavaka n'ity pollination project ity a, zay tetik'asa rehetra ataonao a, ka indrindrandrindra ka tetik'asa mitandro tsy mamono biby zany ianao, mitandro ny aina zany ny aina zava-mananaina fa tsisy famonoana biby a, dia ampiny vola. Misy fikambanana hoa efa maromaro malagasy a nahazo efatra tapitrisa tamin'ny fotoana ny sandam-bolantsika tena latsaka ambany be. Izao moa zany izy izay hoe latsaka kely natanjaka dia ny enany ndray zany a, efa maromaro zany a ireo nanaovako recommandation ary efa nahazo.
ary mbola maro moa zany mbola milahatra eo koa zany mbola tsy vita zany recommandation izy ireo fa mampirisika mihitsy aho ataovin'ny fangatahana amin'ity de pollination project ity fa tena manome zareo ary maro ny efa nahazo. Tsotra be ny anazany ny faminaovana fangatahana, misy ratasy fenoana, misy fantaina maromaro valiana, dia alefa ny fangatahana dia tsy maintsy misy an'ilay recommandation iny a ilain'ry zareo iny hoe manaprofo fa tena mitombona ny tetik'asanao ary misy olona zany afaka milaza fa tsara ny tetik'asa. Dia zay indray zany ny azy a eo amin'ny $1,000 eo zany ny famatsiam-bola zany zay omena. Ireo zany a mbola misy koa fandaha fikambanana hafa fa hijanona eo aloha zany tsika androany a. Ny voalohany hoy aho a dia le asam fondation manome $1,000 ihany koa. Dia ny faharoa asoka ho antsika zay ao amin'ny fotomponoana bodista na mianatra ny lafin'ny bodista, miaina amin'ny fomba fiainana bodista, dia ao koa zany misy famatsiana ara-bola anareo. Ny vola omeny aminy aloha tsy voafaritra fa miditra amin'ny trano kara anareo a, dia lazainao manko hoe ny vola omeny izy izy dia